Salama daholy. Ie isan'ny niteraka resabe teto amin'ny tambazotra tserasera moa zany a le resaka fifaninana lavadoro iny tamin'io ny manina ny tianina ny lany, manina ny anina ny lany. Fa tsy de resaka hiditra lalina be amin'izay fa ny tiako resahana fotsiny hoe mahafinaritra anahy mahita an'le hoe misy artista maromaro zany a manohana sy manampy an'ny origina ohatra hoe amin'ny famoronana hira. De eo amin'izay indrindra ny tiako resahana eo amin'izay le hoe mamorona hira zay. Misy artista mantsy ohatra hoe hamorona hira ho anazy de raisintsika ohatra zao hoe ohatra hoe Big MT zao a hamorona hira amin'ny origina de mba nalaiko saratsiana zany hoe io origina zany a anao le hira foron'ny Big MT a mety hoe ohatrohatr'izao zany zavatra vao ataon'ny origina am'le hira foron'ny Big MT. Ose haha izy koa ohatra hoe ry Baranjaka koa hoe hamorona hira ho an'ny origina de ohatrohatranao na zany raha ohatra hoe origina ndray zany a manao le hira foron'ny Baranjaka zany mety hoe ohatrohatr'izao zany mety hoe zavatra ho hita amin'izay fotoana zay fa za loatra ny tsy de nahay ny hoe isy hoe oadaoada siongo sa ohatrohatra zany a fa raha ohatra ndray zany ohatra hoe oada siongo zao koa zany mety nahita n'origina ndray tsika hoe alaivy saratsiana ny hoe origina zany manao an'izao le hira foron'ny oada siongo zany aie ie fa so fa tsy tafiditra atao iberizy za fa mety zany fa raha tsy zany mety nananana hirana ihany satria hafahafa mety ahita n'origina ohatra hoe hira foron'ny berizy zany mety ny hoe mafilefa te ipesa de fotoana mba mitona pesa ny ampananamanamanamana fa zay zany eo ihany fa tena hijaly le zaza raha ohatra hoe tia anankiray ty ny tena tanteraka hoe ibasta lay anao koa zany amorina hira ho an'ny origina mba alaivo saratsainany hoe origina zany anao an'le hira foron'ny basta lay anao to de avany to hoe